Tsie io fiainana io apoteko mitsangana, mipetraka, miorirana, matory avy any amin'ny terika, satria tsy maintsy miketrika, tsy milao efa roa vao maika mofa derika. Inona moa masoko mahita ny lamitseriaka kongovo avoaka amin'ny vavako rehefa eo tao maika fangaroko ny teny tsatovo sofiko ranga maheno taraina ny lamin'ny hip hop rehefa mivoaka ny vovo. Tanako hitatana ny ara satria zay mpitovy manovo ny hery anaty rikitra satria ty ampiseho hoe misy voaplosy kibo tsy lamosina dia na tompony SP aza mila sôsy dia na tsisy sandry aza ny adona atao bokona dia mitohy ny temôsy dia na tsisy tava aza lasa bôgôsy mipôpy ny kôsmôsy. Mandehana any tongotra ray any amin'ny volana ilany any ambany tany ko anao misy ambony any ambany. Tany miova ambony ambany ireo voakalinao ireo indray androany hanoka zava-tianao ray satria natao anao mandrakizay hatrizay dia tsy very am-bava nefa veloma lay hotory afobe iray hamelavelona ny fitiavana ho. Mbola tsy amin'ny ambinambiny Lemuria raha zay rap vitsy efa banky nomda eto amin'ny mic cocktail na Hiroshima miampy Jackda io fiainana io ambony sofa poteko tsisy vodka milay ny rap fa tsy ilaiko solfa satria efa trop anaty flow entiko hitetezana speed amin'ny pyramide amin'ny Maslow eto amin'ny planeta andrajako mbola bonobo fiainana hazakazaka spermato clito ataoko bonobon aty amin'ny vaninandro moderna cro-magnon moderna aty amin'ny vaninandron'ny cro-magnon aty amin'ny voie lactée mieritreritra hoe avy any amin'ny krypton mamintana rima anaty andalana iray atao piston de noro milà miara-miaina aminay raha tsara vintana eto amin'ny mic doublena ny kalsa nidina avy eny amin'ny lanitra ankitana. Fiainana tany miova ambony ambany ireo voakalinao ireo indray androany hanoka zava-tianao ray satria natao anao mandrakizay hatrizay dia tsy very am-bava nefa veloma lay hotory afobe iray hamelavelona ny fitiavana ho. Kitakita niny eny amin'ny tontolon'ny hip hop ny soritana vitams afobe iray ho an'izay totombitana io fiainana io apoteko mitsangana matory miorirana avy any amin'ny terika kitakita niny eny amin'ny tontolon'ny hip hop ny soritana vitams afobe iray ho an'izay totombitana io fiainana io apoteko mitsangana matory. Fiainana tany miova ambony ambany ireo voakalinao ireo indray androany hanoka zava-tianao ray satria natao anao mandrakizay hatrizay dia tsy very am-bava nefa veloma lay hotory afobe iray hamelavelona ny fitiavana ho. Fiainana tany miova ambony ambany ireo voakalinao ireo indray androany hanoka zava-tianao ray satria natao anao mandrakizay hatrizay dia tsy very am-bava nefa veloma lay hotory afobe iray hamelavelona ny fitiavana ho.